Ny alin'ny alahady faha 11 novambra izany dia tonga tato anatin'ity fiangonana fanangonan'Atra Antanimahasandratra ity ramatoa anankitelo miaraka amina zazakely marary anankiray. Marary malemy ohatran'ny lamba dia malemy ny ao anatin'ny tratrany dia tsy mahita na inona na inona izy. Ny masony izany an, ohatran'ny hoe mijery ohatran'izao fa tsisy na inona hita, tsy mahatsiaro tena, iresahana tsy miresaka, itenenana tsy miteny, tsy mandre na inona na inona fa malemy ohatran'ny lamba, dia maneno ao anatin'ny tratrany, maneno be mihitsy. Rehefa avy nisakafo tamin'ny alina izany atoro ry zareo no tratran'izay zavatra izay ny zazakely. Dia tonga tato anatin'ny fiangonana ramatoa anankitelo niaraka tamin'io zaza io nangataka vavaka. Dia novavahan'ny mpanompon'Andriamanitra tany satria ato am-piangonana misy mpanompon'Andriamanitra matory mpianatra pasitera miaraka aminay evanjelista. Dia nivavahana nandritry ny fotoana lavalava adiny ora vitsivitsy any dia misy fiovana kely. Toy zareo hoe zay mbola manana bebe anay aho, ray aman-dreny fitondra anay aho, aleo hoentina any mihitsy izy. Dia nentin-dry zareo aho tany an-tranoko, tany amin'ny toerana misy ahy. Dia niantso ahy ireo tao ambany tao, niantso ahy telefaonina dia noraisiko. Zay papa hoy zareo satria zay ny fiantsoan zareo ato anaty fiangonana ato ambany ato fa mba voay de nataoko ny fanadihadiana aloha telephone iza tsara nareo a satria ny andro ny alina mila mailo foana de tsikiloviko avy eny amin'ny lavarangana ambony amin'ny rihana ambony a de hitako fa marina ramatoa anankitelo miaraka amina mpianatra pasitera anankiray de zazakely malemy Dia nidina tamin'ny efitrano ambany aho dia nampandrosoako ireo fa tena marary ilay zazakely. Raha ny fahitana azy izany dia ho faty satria tsy nahavita niteny intsony ny zazakely eo amin'ny dimy taona na enina taona. Tsy nahavita niteny, tsy mahatsiaro tena, ny masony manao ohatr'izao, mibarobaroka ohatr'izao, malemy ohatran'ny lamba. Maneno ny tratrany. Dia nanontanianay moa hoe naninona izy ity dia nazavainy hoe izay avy nisakafo dia natory tsara izy dia nanao azafady. Aiza ny mamany ah efa tsy eo. Aiza ny papany, nisaraka ireo. Dia taizan-drenibe izany mipetraka amin'ny renibe. Dia nanomboka nivavaka ho azy izay aho. Teo amin'ny 40 minitra teo no eo fa za tsy nahita fiovana mihitsy. Teo za tamin'ireo hoe sao dia tokony hoentinareo any amin'ny dokotera ity zaza ity. Tsorina hozy pasitera fa ny lehilahy nahita ny trano tsy mieritreritra an'izany zay ary zay koa tsy manana vola mihitsy a hitsaboana azy amin'ny hopitaly satria ray aman-dreniny efa nisaraka za renibeny no mitaiza azy za miasa miasa tsikelikely hay ve oa na ny finoanareo ary de ndao ary ary vavaka teo amin'ny adiny ray teo tsy nahita fiovana mihitsy aho hozy aho tamin'ny vadiko aleo mba ataovinao indray va aleo anontany amin'Andriamanitra hoe fa naninona ity zaza ity aho inona no nahatonga an'izao Dia nandohalika mitokana dia ny vadiko Pasteur Josiane nivavaka ho azy. Fa tsy nahazo valinteny avy tamin'Andriamanitra dia niverina nivavaka ho azy. Dia rehefa avy eo azy azo tory. Dia rehefa azo tory ilay zaza dia faly be ny reniny. Dia faly be ilay olona nitondra anazy. Dia niantsoantso teo, misaotra Jesosy ô, misaotra e, misaotra. Dia taitra indray ilay zaza. Dia mbola niverina nihetsika indray. Dia za moa niteny hoe alina ny andro a, fiarahamonina koa etsy andaniny mijery antsika mandeha mihaino maheno antsika mitabataba dia tsy tsara izay satria manao tapage nocturne. Dia ho eto any am-piangonana izy a, dia any izy hivavahana ambara-pahatonga ny sitrana. Dia nentina nody. Dia samy natory izay. Dia ny ampitson'iny alatsinainy a, ny vadiko Pasteur Josiane manary olona aty am-piangonana rehefa alatsinainy. Dia rehefa nody izy dia nitondra video anankiray miaraka amin'ny fizorana vavolombelona. Dia ndao nge henointsika ny fizarana vavolombelona e. Ah dia misaotra ny fiangonana ny inona moa izy iny? Misaotra an'i Jesosy. Misaotra an'i Jesosy fa Miasa tao tena fiangonana fanampin'azy. be mihitsy ny zavatra nataon'ireo. Nataon'i Jesosy. Nataon'i Jesosy dia amin'ny anaran'i Jesosy dia efa sitrana ny zafikeliko io e. Tena faly tokoa za. Nata le fianakaviana niaraka tamiko ara dia efa faly daholo nata le hoe mandeha miasa ara dia mi-telephone foana hoe manahoana zay zaza iny manahoana Rina aa fa tsy maninona izy ato azy aza efa salama aa tsara zany hoy izy ireo. Zay zany ny zava-nisy a, sitrana le zaza satria velona Jesosy. Te laza aminao zay. Zay zany karazana pasitera tsy de manao resabe aminao hoe atsy e, ary e, atsimo e, avaratra e, tsy hainay zany. Fa ny zavatra fantako de zao, mitory an'i Jesosy aho fa Izy no Mpamonjy ary ny heriny tsy miova mbola afaka manova zavatra. Ka raha mahaliana anao aho, tsotra e, tongava sabotsy Maison de la Culture, manomboka amin'ny fito sasany hatramin'ny 12. Dia rehefa alahady aho, Fiangonana Fanandroan'Atra tany Masaja, 120 metatra miala amin'ny bazary, amin'ilay misy azy ao. Dia rehefa alarobia amin'ny 12 ora atoandro, izay. Hitanao io fijoroana vavolombelona io, sy zavatra rehetra sarotra, na dia efa mampiaiky antsika aza. Na za aza miteny eto any amin'ny hopitaly fa ohatran'ny tsisy fiovana izany. Fa ry zareo nisisika dia hoy zareo alao ary hoa raha misisika nareo dia hisisihantsika amin'i Jesosy. Dikan'izany tsy zay no manao an'io fa raha zay no manao an'io dia tena dingin-drambo mihitsy aho hoe tena tsy hamelantsika tena satria tsy za no manao azy. Dia hoy zareo tsy nanao Jesosy dia hoy tany amin'ny hopitaly fa zareo moa tsy nanaiky dia ndao ary hoa resahana amintsika, resahana amin'i Jesosy dia miova ilay izy. Tahin'ny Tompo ianao. Zay no ataon'ny Tompo aminao rehefa velona anao.